لاف مباو أفنى زوني مدغسكار تومبون لي بيني ناناسا نازي مانوكا نتامني لاي إتسكيا كارفور دي ميتي دو بوش عندين فا فول زين تاتيران تاني نيور فرانت أكوتشني نافانا نابا فانتا تشيرو فوكا تشامالاغاس تامني لالاني سكاف دي ناز نزارني أنكو ني فيزان تاني نيا ساتانا أجني كولتسين تاني تورانا كريستيان راكوتارسو Tombolibe au Madagascar tokoa ny na invité d'honneur azy nandritra ny 10e carrefour des métiers de bouche natao tany New York France ny herinandro teo nalina ny mpitsidika an'arivony tokoa mantsy ny sakafo vita avy amin'ny vokatra malagasy toy ny lavanila ny chocolat ny dipavatra sy ny perose sy ny sisa sy ny sisa no karakarain'ny chef lalaina sy chef jackson nalina ireo ny orte toraka izany ihany koa ireo asa tanana nampiratia ny fikambanam-behivavy ao amin'ny efam sy ny karazam-bokatra vita amin'ny chocolat ohatra nareo hafa ihany ko izay nampirantiny ny cthd fa ny tena zava-dehibe dia ny fahatongavany ministra pia ny ontm ny forum ny ortana ny mpandrara maro tany nyor nanamporofona ny fahavonona ny malagasy ampandroso miaraka ny fizahantany i zany de fametrana ny fiarahamiasa moa zany hoe fa apui mitsika izy amin'ny teny frantsay fa fanambina fanomeza antoka ihany koa sy famerenana mifadikisany ny mpandrara tsy miakina fanjakana sy fanomezana tosotra zareo ihany koa hoe ny ministera de miaramiasa amin'ny mpandrara tsy miakina fanjakana i moa le partenariat public privé moa ihany koa zany hoe manome asina ihany koa amin'ny hoe ny gouvernementa de manome lanja ny fizahantany aty amindry zareo vazaha moa zany frantsay hoe misokatra madagasikara ary vonina andray na mpizahantany na mpandrarany madagasikara ka zay ny ilana an'le ipetrahantsika aty mba hanamariana fa misy fanjakana madagasikara mitoy ny miasany madagasikara misy le fahatokisana koa zany miverina raha mahita mitondra fanjakana makatsy ivelany mafinaritra de manintona an'le olona le espace madagasikara ary ilaina satria am'le tsika nivoaka n'le krizy teo zany de hita fa mbola mipetraka amin'ny sain'ny frantsay ihany a hoe madagasikara de toerana azo itsangatsanganana toerana mbola tokisana itsangatsanganana ihany koa fa na de ny tontolo ny nandro aza no tena nibanotoerana tamin'ity carrefour des métiers de bouche taty niority dia anoraraotana ihany ko ny nivarotra ny fivanianana aty madagasikara tamin'ny alalan'ny tour opérateur vitsivitsy sy ny nampafantarana ny zavakanto malagasy miaraka tamin'ny mpitendry zava-maneno mirahalahy avy ty madagasikara eto madagasikar sika saingy mbola ijanona eo amin'izay sehatra ny fizahantany izay ihany maro ny kommune mitahiry arena voajanahary ahafahana mampiroborobo izay sehatry ny fizahantany izay saingy tsy mba misy mahita amin'izao fotoana izao dia misy ny ezaka ataon'ny vondron'ny mpandrara amin'ny fitrandrahana ireny toerana ireny hoentiny janine arivo malala sy abelrandriarnosy any amin'izany antsoy mbondrona izany ary ianao amin'n'ity ariva ity reo ampitelopolo kilometatra miala eto Ambilobe no misy ny fokotany Antsoimbondrona ao amin'ny distrika an'Ambilobe izy io manana torapasika ambonio isariana mpizahatany azo amidy ary azo tondrahana tsara lalatany azo le mandavataona no makany vita tara izy io saingy efa tota any fa manana toerana tsara plazy tsara be midadasiky be eo ambonio zegny zay kanefa io ny sitation misy amin'izy ankehitriny kanefa mbola manana nosy maro zay malaza tokony mifandray tsara amin'io plazy io ka eto zegny rarotinay rahave velontsika tsara verintsika mitaloha zegny nilazany ambanio amelorena zany le plazy mino sy matoky zay fa ahery mihoatra ny agny malaza be agna dego zegny io plazy ny ambanio zay ny vondron'ny mpandrararam-pizahantany eto amin'ny distrika an'Ambilobe miaraka amin'ny kommune ambany vohitra Antsoimbondrona no anatanteraka ny tetikasa fitrandrahana ity torapasika ambonio ity izay mirefy mihoatra ny ray faingo dimapolo kilometatra ny alavany madio tokoa itoeranaio ary azo hitsangatsanganana ny tombony akoatran'ny tsarany dia ny fisian'ireo nosy miravavy roa dia ny nosy mitsio sy ny nosy jarabanjana izay toeram-pitsangatsanganana efa misy mpitrandraka hatra amin'ny ela
ny fanamboarana fotodrafitra sy takantrandro fandraisam-bahiny sy ny lalana iray fifatra kilometatra no ilana fanampiana azo ampiasaina amin'ny fitaterana an-dranomasina ihany koa ny seranana amin'ny port Saint-Louis. Ny tanjona tiana hotratrarina moa dia ny sinny fotodrafitra saraitra afaka mandray vahiny betsaka. Ny fisokafan'ny torapasika amin'ny sehatrany fizahan-tany anampin'ny kommunina mpandray tombontsoa ary ny fiboroboan'ny fizahan-tany ato amin'ny faritra Ambilobe. Saingy olana amin'ny akapobeany ny lalana sy ny fitaovam-pitaterana toy ny vedety rapida.